Tampoka izao eto Madagasikara ty le fandaharana manokana zay efa fotoanantsika ny hoe RVJ mozika spécial, dia anomboka zany fandaharana reny zao, dia aza misaraka aminay reo fa ora iray no fampizarantsika sy residresantsika any ity RVJ mozika ity, satria be de be sady nefa manontany be de be ireo efa mieritreritra hoe ahoana ihany izy tya. Dia hitanareo am'izao miaraka am'izao décor mahafinaritra be zao ho an'ny mpanaraka ao amin'ny page Facebook, fa eo ihany koa ny mivantana atao amin'ny RVJ 96.6 FM momba ny ity hetsika ity. Nampidirina fotsiny izy mba te hampiditra iny satria ohatry ny hoainina kely, tsy hay mihitsy le izy, dia ny eny ao daholo zany e. De izao a, satria nao be de be mantsy manontany hoe ahoana ny afahana miditra RVJ mozika. Ny fidirana RVJ mozika dia tsotra: rehefa tonga ianareo mpanakanto a manatitra ny sanganasanareo a ety amin'ny RDJ, zany hoe le sanganasa no aterina aty, dia misy atao hoe comité d'écoute atao amin'ny RDJ. De iny comité d'écoute iny a no mifantina ny hira hoe zay mifanaraka amin'ny ligne éditoriale ny RDJ ve. Dia rehefa mifanaraka am'izay dia mandeha atao amin'ny RDJ le hira. Zay aloha zany no base voalohany aloha. De ny faharoa de hoe ny hira mandray anjara dia hira rehetra zay voafantina ato amin'ny RDJ, ireo hira nangatahanao betsaka indrindra, nangatahanao amin'ny alalan'ny appel, amin'ny alalan'ny SMS, amin'ny alalany ihany koa ny ino ty izy teo, tambajotra-tserasera, dia ireo rehetra ireo a no ahafahanao mifidy. Dia ny lalàna manaraka ihany koa, satria misy règlement foana moa zany to zavatra tony, fa tsy hoe izy io zany zay efa narakaraka amin'ny ry barona ao ny tena manao an'izy, de tsika tsy manao an'izany zay. Ny fahatelo a dia ireo sanganasa rehetra voatitra teto amin'ny RDJ nanomboka ny voalohany volana desambra a ny farana ny faha-30 ny volana novambra ny taona lasa, zany hoe raha ny RDJ mozika 2020 zany resantsika dia ny 31 1er décembre 2019 a ary ny farana tamin'ny 30 novembre teo. De ireo hira rehetrarehetra reo zany a no mandray anjara ao anatin'ny RDJ mozika. Ho an'ity taona ity de miavaka kely mihitsy satria misy sokajy maromaro ato, ary ho teneniko anareo hoe izy daholo sokajy reo, fa ho alefa tsika de aza misaraka aminay mihitsy zany fa isan'andro de ho enareo daholo hoe izy indray zany no atao hoe catégorie na sokajy zay ho hitantsika. Misy sokajy anankitelo no resahantsika amin'ny teny ity a ao zao a. Ny anombohantsika azy a de misy ny mozika tropical féminin zay le izy a, mozika tropical féminin, de misy koa ny mozika milamina masculin, de misy ny variété mihetsika féminin. De ho zao ho teneniko anareo tsikelikely hoe inona ny code, ny code a ahafahanareo manao an'le voting amin'ny alalan'ny SMS sy amin'ny alalan'ny site web ny RDJ. Ho atombontsika avy hatrany ary zany sokajy mozika milamina féminin, mozika tropical féminin zany. Tsy manino zany fa ao anatiny daholo zany, ohatry ny hafahafa be koa ny izy zany e. Ny ao anatin'izany zao de misy an'ny Tina am'le hoe Sefo, nangatanareo zany, nankafizinareo zany, ary tonga de efa miaraka atsika samy sefo, sefosefo tsara. Atsika samy sefo, ataovantsegny, ataovy andao fa samy sefo, ataovantsegny neba vitalinareo, samy sefo, ataovantsegny, ataovy andao fa samy sefo, ataovantsegny neba vitalinareo. Miteratera anareo zay ko tiako azoko, tsy mety afako amin'olo raiky, nefa raha zay mamaly anareo tsy matanty mifona fa tiako manao azafady, tia mandatsaka nefa tsy matanty latsaka, rehefa tratrany marina magnano be ranomaso hararaka, tia mandatsaka nefa tsy matanty latsaka, rehefa tratrany. Nankafizinareo zany iry zany, na nangatahanareo zany iry zany Tina zay tam'ity taona 2020 ity vao nandray anjara, vao nisanganasa ihany koa moa zany a, de tafiditra anatin'ny RDJ mozika. Ao anatin'izay ihany koa, ao anatsika manaraka koa ny hira zay nankafizinareo, tena tianareo koa ty hira ity a, na izay tato ary de zay hoe iza moa zany ty tompoko, de tsy iza izany fa i nanjavona ane le izy e. Ah, tsy maintsy asiana kely an'iny kosa aloha e. Hiaraka amin'ny Iaingo Andriamanantena tsika amin'ilay hoe Tsy ho ahy. Zany ihany koa dia mpanakanto izay nankafizinareo mihitsy, nangatahanareo be a. Iaingo Andriamanantena. Tsy ho ahy, tsy ho ahy, tsy ho ahy ianao. Tsy ho ahy, tsy ho ahy, tsy ho ahy ianao. Ankamantatra ho ahy ianao. Misy tery tsy voavaha ianao. Tebiteby samy minitra, zany saiko efa hitritra noho ny aminao. Fahanginanao manakoerana mieritreritrao very anatin'ny amoa. Eto anilako ianao, nefa tsapako aho fa tsy ho ahy, tsy ho ahy, tsy ho ahy ianao. Mbola izy hatrany fa tsy ho ahy, tsy ho ahy, tsy ho ahy ianao. Zay zao ry Jade a, henontsika teo zay a. Azafady, Haingo Andriamanantena e! Ka zay zany araka an-dry Jade tsika nge zao le tiako tenenina teo e! Fa misy anona kely. Zao indray a, ny ao anatin'ity TPV ity ihany koa, na ny mozika tropicale féminin, de zay le code a, TPV espace de le mpanakanto tianao zany. Toy zay nisy an'i Haingo Andriamanantena, nisy ihany koa an'i Tina. Fa izao indray tsika hanaraka an'i Rijade amin'ilay hoe Vamba. I Rijade dia efa nahazo tamin'anatin'ilay sokajy cover izay nanao hiran'i Lionel amin'ilay hoe Vamba fa noentiny tsy vamba e! Tsy vamba e! Lamban'akoho e! Kinareo koa nge fa teneniko hoe inona moa ilay izy zao? Dia izao tsika hiaraka amin'i Rijade amin'ilay hoe Vamba ary. Vamba, anao tsy mafy, anao dinere vamba, anao vote vamba, anao tsy mafy, anao dinere vamba. Anao vote. Koa mafy anao tsy tratra e, anao vendragna loatra e, anao tsy rôle, tsy nahay nivony e. Za koa agnano, tsy ho tantinao, zany mba mahavita, tsao fonitsika vita. Fallait pas faire le malin, me dis pas que tu manquais de câlin. Tsy ombinao e, za tsy ombinao e. Maroro maditry, karaha mbô mahitry, satria mbola tsy tratra, karaha mbô magnaja. Vamba, anao tsy mafy, anao dinere vamba. Zany atao hoe mozika tropicale reto, mandrotsirotsy, mahafinaritra. Zany hoe raha eny amoron-dranomasina ianao dia maheno an'izany hira izany miaraka amin'ny zava-pisotro chill, miletidetika tsara mihitsy. Izao indray dia ny mpanakanto manaraka ho arahantsika dia tsy iza izany fa i Stéphanie izay voasokajy ato anatin'ity sokajy TPV ity na ny mozika tropicale féminin. Ny hirany izay mandray anjara dia Ia Malay. Tadidintsika tsara mihitsy fa nandeha be mihitsy izany teto amin'ny RDG, be mpangataka be izany ary nankafizinareo be izany. Fampahatsiahivana kely ihany fotsiny aloha antsika fa efa artiste de l'année ihany koa i Stéphanie. Hihamalaya io nanadino izay efa vita, rajina natao alinova. Iha malaya io izao nefa mitady toera mba miezaky ny azo dera. Haiko soa fa any mamilela manao zay atavela hoalinonao aho androany. Izy vo tonga tsy nikolokolo de andravy izany najoro mba mievera vao iha ka ho zao hoe. Mahafinaritra reto zany a, zany le hoe RDJ mozika, ireo hira mahafinaritra sy ny tianareo indrindra de ifampizarantsika eto. Ny mpanakanto manaraka indray voasokajy atao anatin'ity mozika tropicale féminin ity a, de tsy zany fa i Black Nadia, zay anisany ihany koa nahazo karazana hoe trophée betsaka indrindra, satria nanomboka tamin'ny taona 2015 izy a dia namoaka hira tube foana, ary ny taona namarana azy teo tamin'ny taona 2019 de tsy iny zany fa le hira hoe Kao Kao, zay nahazahoany ny tamin'ny catégorie nisy azy zany a. Dia hafa indray izy amin'ity taona ity, satria io le izy io zao, aha, Black Nadia, mozika tropicale féminin ihany izy. De amin'ity taona ity zany mbola mozika tropicale féminin ihany a, dia ity hira avy masiaka ty, Maman Blindé, amin'ny lafiny rehetra mihitsy izy amin'izao fotoana izao. De ho arahantsika ary a, avy masiaka, Black Nadia. Avy masiake, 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 avy masiake. Afaka mitombo tsy mihotsatse na mozika toy indesiko mate ke ihy sabotage ke ihy hagnelitsa ampy zay koa e manavy ndraiky zaho anao mozika hampandihantsika miatsy tsy fahita io tsy vitavita ino ny raha tebeliro ny soa tsy misy ny hemo tsy famero soa tsy misy ny abandona afehezo ny ceinture helo soa ny fermeture. Hela fa tsy miaraka amin'ny pilake tsy vitavita io tandroane vangoko mare, vangako mare. Avy masiake, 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 avy masiake. Tonga de vava no tsy miamby ela tsisy kitsiky fa tonga de lera vangoko mare retour de flamme ao tsy rezy. Zay zao le hira avy masiaka ny Black Nadia, zay nanaovana clip mahafinaritra be mihitsy. De izao raha te hisafidy a amin'ireo sokajy ireo ianao zany, amin'ireo mpanakanto ireo a, misy an'ny Tinao a, misy an'ny Tina Mesamsefo a, misy an'ny Iaingo Andriamanantena, misy an'ny amin'ny Rijad amin'le hoe Vamba, misy an'ny Stéphanie amin'ny Ia Malay a, de misy ihany koa an'ny Black Nadia avy masiaka. Dia ny kaody rehefa manao an'ilay vote ianao zany amin'ny alalan'ny SMS dia soratana hoe TPV, de miataka kely, de manoritra ny anaran'ilay mpanakanto a sy ilay titre an'ilay hira no soratanareo eo a, de tonga de amin'ny compte avy hatrany. Izany hoe ny SMS ny telefona iray a de afaka manao vote be dia be, fa tsy voatery hoe tsy maintsy telefona 10 vao afaka manao an'izany, fa araka fitiavanareo ilay mpanakanto ilay izy. Fa eny amin'ny site web kosa dia vote ray isan'andro ihany no afaka atao, satria mantsy hoe ahoana ny fomba anaovana an'ilay izy? Mitsofoka ao anatin'ny site ny RDJ zay, www.rdj.mg no hidiranao, dia afaka mahafantatra ny vaovao rehetra ihany koa ianao, mahita an'ireo sokajy rehetra ihany koa ianao, satria sokajy anankitelo no resahantsika androany a, de sokajy hafa indray rahampitso, satria mantsy tonga de tena reo be dia be mihitsy manontany aiza zao ilay catégorie ana zao mbola tsy tafiditra akory. Fa rehefa avy eo zany ka ala rahampitso zany no arahantsika zao indray tsika de hiditra amin'ny sokajy manaraka. Ny sokajy manaraka dia ny mozika milamina masculin, izany hoe ny kaody izay ampidirintsika zany a amin'ity mozika milamina masculin ity a. Inona indray zao ty zao? Zay mozika milamina masculin ity a, dia ireo lehilahy rehetra izany a, ny kaody a MLM no arahinao. Ireto kosa no mpanakanto ohatray mahay miasa be mihitsy ty régisseur nay, réalisateur ty a. Ireto daholo a ny sokajy zany hoe ho anareo amin'ny Facebook moa zany efa mahita avy hatrany, fa ho anareo any tokantrano any a dia ho tanisaiko eto daholo a. Misy an'ny Raiki-Pitia, misy an'i Joyka ao a, misy an'ny Piaramianala Netex, misy an'ny Rakorotsa ihany koa. Ahy misy any Very Rekfiz Band, de tianao amin'ny tianao ao Monsieur Saïda, de misy any Taminao Elboy, misy Zava-mahery Tsota. Reo zany any no voasokajy ato anatiny tya sokajy anankiray tya zany hoe resa de lahy be zany eto, ka ho atombontsika hatrany avy hatrany ireo sokajy ireo. De ho arahantsika le mpihira voalohany teo efa noteneniko teo i Joyka am'le hoe Raiki-pitia, de verina eto indray. Zay reno izy tsy mila feninakory raha ny asambarako izany ny mitoetra nilanao, tsy mila olon-kafa intsony aho fa afa-po aminao. Zay mba kely ananako miampy ny fitiavako no zaraiko aminao. Zay reno izy tsy mila feninakory. I Joyka na antsoina am'le hoe Zo Ranjalahy, izay sady efa DJ izy de nihira ihany koa izy, de be dia be ny hirany tamin'izany. Ary zany hira zany zay natao karazana hoe reprise zay isaorabe an'ny Bandekanto karakara azy e. Ny mpanakantsika manaraka kosa de Night Tex, zay efa tato anatin'ny sokajy ity izy tamin'ny RDJ mozika tamin'ny taona lasa, ny MLM izany na ny mozika milamina masculin. Ary le hira nazahoany tamin'izany dia Mahatalanjona, Mahatalanjona zay le hira zay tadidinareo. Fa ny amin'ity kosa dia tsy Mahatalanjona no natafiditra azy, satria be nangatabinareo be mihitsy le hira, de hafa indray zany ny hira navoakany, satria miezaka ihany koa ny mpanakanto mamoaka sanganasa mahafinaritra antsika foana, ifampizarantsika foana. Ty le hoe Mpirahalahy Mianala. Tato ato foko mitepitsy miato kadina tolamako rekinjay manakoako hikapifaliana amzetina mafy no sadiko miantsoantso de ilalao indray de miara-mijery ihany koa ny fitia miaraka ny riay fampiakame ampana tsy misy fepetra tsy asiana satria fahaina ny fetra raha tsisy doria tosa ale na tsiraira raha sena sapanana tojo alavirana tsy anadinoana hoe ianao no androko izao ko mitokonao zay ilay fitia tsy mba maty finoana fa tato ato foko mitepitsy miato kadina tolamako. Zany le hoe hira-pitiavana, hira milamina masculin. Ny kaody MLL ny kaodintsika rehefa hanao an'ilay safidy an'ireo hiran'ireo mpanakanto ireo ianao. Ny mpanakanto manaraka ihany koa dia raha vao resa-pitiavana ihany koa izy ity dia manana maromaro mihitsy izy efa nandray tato anatin'ny RDJ mozika, ary isan-taona izy dia nahazo foana, dia tsy iza izany fa i Rakroots. Dia ity hira ity no mandray anjara amin'ity taona ity amin'ilay hoe Ahy. Ahy. Tsikina ny lazako fa valimbavako ianao hoe fanomezana avy ao ambony aho nomenao ahy ilay tena nitadiaviko tena nomeny e saotranao Ray. Hainy malalako ary aziao e, zaho anao e, enao ahy e. Hainy malalako ary aziao e, ny foko omeko e, nenako omeo anah. Hainy malalako ary aziao e, zaho anao e, enao ahy e. Hainy malalako ary aziao e, ny foko omeko e, nenako omeo anah. Anio ianao. De lazaiko ny tsiambarateloko efa navadibadiko ny pitony lelako. Izao indray dia ny anatin'ity sokajy MLL ity na ny mozika milamina masculin hatrany no rahantsika dia ny tarika Rekfi Easy Band izay ity zany no natafidirin-drareo tanatin'ny sokajy ity ny hoe very, fa aza adinoina fa efa mpandresy ihany koa zareo tamin'ny herintaona. Ilay hira izay nankafizinareo be indrindra dia Mitonia izany, fa ity zany hafa indray, dia ho arahantsika avy hatrany ilay hira mba ahafahanareo hoe mankafy an'ireo karazan-kira ihany koa. Mahafinaritra ihany koa ilay hoe mba mihaino hira amin'izao fotoana izao satria manokana ilay izy hoe eo koa mety tsy tadidy intsony ilay hira tany aloha, dia izao zany mba tadidy daholo hoe hay nisy an'ity hira ity marina kay, hay misy hira ohatran'izao marina kay. Rekfiz Band amin'ilay hoe Very. Sombiny avy amin'ny aiko izay ahy te hanao. Lazaiko foana hoe ianao lalaiko nefa adinonao. Ianao ilay zanaky ny fitiavana, ilay tokony zary indray mangetaheta. Tena ho faly izay rehetra mitazana, ka reraka ianao manakatra lenta. Ny maha ianao anao toa very K'ilay fitiavako anao lazainao mistery. Mora maratra ianao, mora sorena kely. Izao tontolo izao lasa tianao hiodina aminao rery. Eh, zay foana le karazana style ny Rekfi Easy Band zay, fa zao koa tsika dia miaraka ny Monsieur Saïd avy hatrany amin'ilay hoe Tia Anao Aho izay efa nahazo an'ilay titre le plus diffusé izy tamin'ny taona 2019 teto amin'ny RDJ. Fa efa dila ve ny antsika ny ririnina e? Olon-kafa ndray no toa efa fihinina nefa aza adino fa tia anao aho. Nomen'i Zanahary anao fa za tsy ambinina e. Za ve za kosa no tena tsy ampafirina e. Tsy haiko aloha fa tia anao aho. Na andeha any ho any hifandray androany, tsy maintsy anontany ny fonao aminao. Za hamaly anao e, tia anao aho. Aleo hiodina ny tany, ny tsarako tsy lany, fa ny antsika roa kosa mbola hafa ihany. Fantatrao tsara e, fa tia anao aho. Rariko ianao hitady hanambady, ho ataon'ny bandy hoe iny le mpanjaka vavy, nefa kosa tsy hanadino fa tia anao aho. Za aty tanapolo efa sasa miandry, marary fo za tsy afaka hitona sandry, manantena sisa hoe. Ah, zay. Tianao ao Monsieur Saïd anarantsika teo fa zao koa tsika dia hanaraka hira avy hatrany i Elboy amin'ilay hoe Taminao ato anatin'ny sokajy MLL na ny milamina masculin. Fa efa dila ve ny antsika. Fa taminao iny e, no natsapako natao hoe nandairam-pitiavana e. Tena lasa mpitia nefa indrisy fa dia nosomparanao io. Ny ratram-po zakako ihany fa ny mieritreritra an'izany hoe taminao ihany aho no tafitomany. Za tsy teny hoe zay ny anjara. Fa io safidy tsy terena. Za ty tsinjony any afara, ianao kosa te hanimba tena. Tsy aleo ve manangana no avy eo anila le niaritra teny foana? Sa tianao mihitsy ve le atao fanalana sy fandaniam-potoana? Ey, tsy haiko zay mbola tsy ampy e. Tsy haiko zay fa tafahoatra. Ny fonao anie ka fa noetsampy e. Fa d'efa naninona loatra? Rendrarendra sy fahafinaretana no andaozanao za mba tena tia. Ho tsaroanao zao teniko izao ndray androany fa taminao iny e. Taminao, taminao iny e. Taminao, fa taminao iny e. No natsapako natao hoe nandaira-pitiavana e. Tena latsam-pitia nefa indrisy fa dia nosomparanao io. Ny ratram-po zakako ihany fa ny mieritreritra an'izany. Hoe taminao ihany no tafitomany fa taminao iny e. Zay zay a tao anatin'ny sokajy MLL Elboy amin'ireo hoe taminao, fa zao koa tsika tonga dia hanaraka avy hatrany a zava-mahery tsota, sokajy mozika milamina masculin hatrany ny kaody MLL. Zava-mahery fa zava-mahory vao tsy anilanao ane tsy mahita tory. Mila zava-mahery aho fa zava-mahory, mila rivotra madio mitsotsoka mba manala sorisory. Eritreritro naloto no fitase vao nolalovanao de tonga de voasase. Tsy nisandry fa ny foko aminao no miase. Enao milay, milay. Kandroany atezerana laviroa. Za mamila sentima ka matsiroa. Fiainan-dratsy efa hitako. Rampapam. Eh, zay zany ny sokajy anankiroa zay nambarantsika tamin'ity anio ity a, tapany voalohany zao a, ny mozika tropical féminin sy ny mozika milamina masculin, fa rehefa avy eo tsika hiditra ao anatin'ny variété mihetsika féminin indray rehefa avy eo, ary hampahafantatra anareo sy hamerina anareo hoe ohatran'izao a lay afahana mandray anjara ato anatin'ny FJ Mozika, ireo sangan'asa rehetra sy ny hira zay tena ankafizinareo no mandray anjara satria angatahanareo be indrindra eto amin'ny RDJ sy ny Facebook na ny antso na ny SMS, satria ianareo ihany no mametraka an'ireo hoe reto daholo indray ny mpanakanto tiana handray anjara anatin'ilay izy, mba tsy hifanomezan-tsiny rehefa avy eo dia angatao ny mpanakanto tianao, tohano ny mpanakanto tianao, hanaraka dokam-barotra tsika dia rehefa avy eo indray ary. Ny zoma 12 février manomboka amin'ny 8 ora alina, Be Mozika sy Samoela 25 taona manolotra ho antsika Revy Samoela Ranoray ao amin'ny Food Court La City Ivandry. Hiaraka hivazo isika, hitety ny taona, nanomboka tany amin'ny album Mampirevy hatraty amin'ny album Raha teo an'ambanivolo. Hisy ihany koa ny fivarotana T-shirt, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Ny karatra dia ho amidy ao amin'ny La City Ivandry manomboka ny alatsinainy 8 février. Samoela ao amin'ny Food Court La City Ivandry ny zoma 12 février manomboka amin'ny 8 ora alina. Oh ramatoa a! Andao azontsika zandriny indray fa rahalahy e! Oh rangahy a! Leon'ny miteraka tsy misy elanelany mihitsy aho ka! Ahoana? Zaniko. Tsy te hiteraka intsony ianao? Raha ny amin'izao aloha e! Ny zanatsika farany nge ka vao enim-bolana monja e! Dia maninona? Mila taranaka maro aho hajain'ny fiarahamonina. Hum! Ny lehilahy hajain'ny fiarahamonina ange rangahy ty ka ny lehilahy manan-janaka salama sy matanjaka e! Ny antsika anefa ireto marary lava satria mifanakaiky loatra ny niterahana azy. Ah! Fa ny zanaky ny lehilahy hafa tsy marary a! Satria ny an'ny olona ange rangahy ka mielanelana ny vohoka e! Tokony ho feno 2 taona ny zanatsika farany vao mitondra vohoka indray aho. Hum! Eny e! Raha miandry an'izay fotoana izay tsika dia hiverina ny herinao. Moa za hanam-potoana hanangonana vola misimisy? Ie! Dia ho afaka hampianatra tsara ny zanatsika isika. Dia ahoana izany? Ndao any amin'ny tobim-pahasalamana ka torohevitra momba ny fandrindram-piterahana e! Izay izany. Tapitra hatreo izany ny fahasorenanao an! Ataoko ahoana ara ny sorena mivady hendry toa anao e? Mandray ny andraikitra rehetra ilaina momba ny fahasalamana sy ny fahombiazan'ny ankohonany ny tena lehilahy. Ry lehilahy, miaraha misafidy amin'ny vadinao ny fomba fanindrana fiterahana. Manatòna ny tobim-pahasalamana ahazahoanao ny torohevitra ilainao. Na antsoy maimaimpoana ny 411 ahafantaranao ny fomba fandrindram-piterahana azo antoka mety aminao. Njay le feon-kira famantarana ny RDJ mozika rehefa manao zany de miororo tanteraka mihitsy hoe ahoana re ny fandehan'izy ity e? Dia ho tohiziko hatrany zany ilay catégorie teo a, ny catégorie manaraka dia ny VMV na ny variété mihetsika féminin. De hozy nareo fa mihitsy atao hoe VMF le izy satria tsika tompoko gasy dia aleo amin'ny teny malagasy no anaovana ilay kaody VMV. Variété mihetsika féminin ireto avy ny ao anatin'izany a, misy an'i Diany Hay amin'ilay hoe Baneny a, misy an'i Semonda samy malagasy a, mbola misy an'i Tinah indray mandeha, izany hoe Tinah zany a indroa voasafidy tato anatin'ity RDJ Mozika ity a, misy ihany koa ny Tansme amin'ny Jomla, misy an'i Vay avy Sheila amin'ilay hoe Aza Afangaro a, dia misy an'i Onja Tinondia amin'ilay hoe Danser Danser. Nanombohantsika azy voalohany a i Diany Hay izay tovovavy anankiray avy amin'ny faritra Faradofay ny fiaviany dia manao karazana gadona mihetsika avy any amin'ny faritra iny izy izany. Baitrelaka mifangaro salegy izay ilay izy an, ho arahantsika fa dia nangatahantsika foana izany teto amin'ny RDJ dia ho alefantsika avy hatrany ary Baneny dia ny hay. Yo banene, yo banene, Mampalahelo banene, Shofisangani banene, yo banene. Yo banene, yo banene, Mampalahelo banene, Shofisangani banene, yo banene. Yani panambuli panene, Divena panambuli panene. Juliana la machine, Juliana tomobile, Amangana pileti, Ngapela ibanene. Yani panambuli panene, Divena panambuli panene. Fidianany lamasinina, fidianany tômôbily, ananganany bilety, viliny aby izy raha iry. Oh banene, yo banene, mampela soa i banene, fa ty sangany banene, yo banene. Sy miakareny banene, amy RN13 no hitady an'i banene. Izany hoe sady fifangaroana sady misy mangaliba ihany ao anatin'ilay izy an, izay maha variété mihetsika an'ilay izy izany. Ny mpanakantsika manaraka ihany koa dia i Simonda izay samy Malagasy anisan'ny hira izay mampiseho ny fitiavan'ny Malagasy samy Malagasy ilay izy an, izay hafa kely ny rythme-ny tamin'ity, tsy dia ilay tsy rythme mahazatra ireny ilay izy fa dia ankafizintsika ary dia nangatahantsika dia ho arahantsika avy hatrany izany hira izany. Tsara fankatia samy Malagasy e. Mifankatiava samy Malagasy e. Oh yeah. Ngoma tanageko zaho, taranaka malagasy zaho, tanindrazako Madagasikara, fomban'olo mandeha mitady anjara, za fiera fa malagasy, agnaty loha fa tsy taratasy, na mipetraka miasa andafy, izy kô mbola ôty tsy maintsy miafy, tsy mila fialognana, tsara ny fihavanagna. Tsara fankatia samy Malagasy e. Eh, mifankatiava samy. Zay le hoe samy Malagasy a, niaraka tamin'i Simon Dahy tsika fa zao indray tsika dia hiaraka amin'i Tinah, zany hoe Tinah zany a indroa zay voasafidy a, efa nambarako teo zay fa le hira kosa dia efa efa ninolo, zay le hira rahantsika zao. Tsy hoe mitadiava ny hafaliako aminao e. Nameko anao jiaby jiaby tsinjirinao, tsy azo fantagnan'olo tadiavinao, na zegny karazagna hery nampifila, ajanoko eto ny tantara za tsy mila, velomanao ramose za fa lasa, souvenirako aminao efa voasasa, fiainako miaraka aminahy zato efa tsara, haiko anao tegna pody za fa tara. Sao de lazainareo fa diso zahay a, tsy diso mihitsy zay fa zay mihitsy le izy zay, hafa le samy sefo de hafa indray le nin'olo fa samy misy sefo zay ao anatin'le hira zany, zay Tinah zay a, fa zao ndray tsika hiaraka amin'ny Tence Mena am'le hoe Jambla. Tence Mena efa artiste de l'année a, ny taona 2018 a, raha tsaroantsika angamba nisy tantara natsikaiky zay tam'izay fotoana zay a, rehefa tonga teo an-tsehatra de nisy namany mpandihy niaraka taminy a, niongana fa tamin'ity izy tsy miongana. Jambla Tence Mena. Tsy miantoko jamble, tsy miantoko jambilo, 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 tsy miantoko jambilo. Tsy miantoko jambilo. Tsy miantoko jambilo. Ino? Ino? Varavaratsiny miaraka mitady, miaraka vita de tsy latsaka ankady, amelogno ela zegny ataoko fady. Jambla miala, jambla mikisa, jambla miala miala. Le izy zany ohatra mifangaro teny zay le jambla, jambla miala, ohatra hoe zaho mbola miala fa jambla mihitsy zany no titre an'izay hira izay. Ity ihany koa dia mpanakanto anankiray a, efa tao anatin'ny RDJ Mozika izy, tao anatin'ilay hira ankafizo be tsika iny, tsy ambarako, tsy tambarako amin'olo a, dia tsy ambelako hampirafy e. Tsy ambelako mampirafy a, Vaiavy Sheila, fa ity hira ity kosa dia aza afangaro no tafiditra voasokajy ato anatin'ity sokajy variété mihetsika féminin ity na ny VMV ilay kaody. Aza afangaro, fa mbola magnantena anao fo zaho aty e. Hatsiaro, bébé, homano za. Eh, tiako ndraiky ny doko angilanao fa izy edy. Feno alahelo, ranomasonao latsaka andro nandianako e. Tomagny anao tsy vao ampangigny rô namanao. Fa aza kivy e, fa mbola ho avy za fa mbola maromaro tao. Anao k'aza tomagny baby, aza malahelo, fa mbola ho avy ny anjarantsika roe. Aza Ny mpanakanto avy any atsimo indray no arahantsika eto a, i Onja Tinondia amin'ilay hoe danser danser ao anatin'ny sokajy VMV na ny variété mihetsika féminin. Danser, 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 danser doucement, danser, danser, bouger, bouger doucement, bouger, bouger, rouler, rouler comme ça, rouler, rouler. musique, andao hitsinjaka e. Allez chauffer la musique, andao hitsinjaka e. Allez chauffer la musique, andao hitsinjaka e. Allez chauffer la musique, andao hitsinjaka e. Dansez, dansez doucement, dansez, dansez. Dansez, dansez doucement, dansez, dansez. Bougez, bougez doucement, bougez, bougez. Roulez, roulez comme ça, roulez, roulez. Ndao hifalifaly, kôfa midensy môra ty Nataly. Miaraka ravoravo, tsara miasa amin'olo maro. Zay ireo kategoria anankitelo izay narahantsika tamin'ity anio ity ny variété mihetsika fiminay moa izany namarana azy teo fa averiko kely indray mandeha ireo sokajy izay nanombohantsika ity fandaharana manokana ity satria androany ny voalohany ihany koa dia aza adinoina izany fa manomboka anio ary mandra-pahatonga ny RDJ Mozika amin'ny faha 21 ny volana febroary izao dia ho arahinao isan'andro manomboka amin'ny 1 ora hatramin'ny 2 ora ny fandaharantsika RDJ Mozika spécial. Ny nanombohantsika azy teo izany dia ny mozika tropical féminin. Iza avy izy ireo hoy ianao? Ireto avy izy ireo. Misy an'i Tinah amin'ilay hoe Samy Sefo an, misy ihany koa an'i Tsy Ho Ahy, Hiaingo Andriamanantena, misy an'i Rijade amin'ilay hoe Vamba, misy an'i Stéphanie amin'ilay hoe Iamalay an, misy ihany koa an'i Black Nadia amin'ilay hoe Avy Masiaka. Raha hifidy amin'ny ato anatin'ity sokajy ity ianao an, dia tsotra ny kaody TPV. Izany hoe mitambatra fanoratra an'ilay izy an, dia TPV atambatra fa tsy misaraka. TPV an, dia mihataka kely ianao, dia manoratra an'ireo mpanakanto an, sy ireo hira izay nahafinaritra anao ary tianao ahazo an'ilay mari-pankasitrahana amin'ity RDJ Mozika 2020 ity. Izao indray ny MLL na ny mozika milamina masculin no hojerentsika izany an, ny kaody MLL ilay izy an, miala tsiny fa mihoatra ny diso kely aho teo lasa hoe MLM fa MLL ilay izy. Dia ireto avy ny tao anatin'izany an, nisy an'i Joyka amin'ilay hoe Rec Pity 2.0, nisy ihany koa ny Netex amin'ilay hoe Pierre Ralamianala, Rakrotsa Ahy, Rekfi and His Band, dia Very, misy ihany koa ny Monsieur Saïd amin'ilay hoe Tianao Aho, misy an'i Elboy, taminao dia nisy an'i Tsota amin'ilay hoe zava mahery. Raha ohatra izany ka hifidy ao anatin'ity sokajy ity ianao dia ataonao ny code MLL dia mihataka kely dia soratanao ny hiran'ny mpanakanto izay tena mandresy lahatra anao sy tianao ary tianao azo ilay mari-pankasitrahana ao an'ity taona FJ Mozika 2020 ity. Izao indray tsika dia hanaraka ny variété mihetsika féminin. Zany hoe efa narahantsika teo izy zany fa manao karazana tamberina kely aho mba hatadiavanareo an'izy daholo moa zany ilay mpanakanto tao anatin'ilay izy tao. Nisy an'i Mbaneny amin'ilay dian'i Hay, nisy ihany koa ny Samy Malagasy, i Simonda, Efa Ninolo, Tinah, Jambla, Tansimena, Aza Afangaro, Vaiavy, Sheila, Danser Danser, Onja, Tinondia. Marina fa tsy izaho tompoko manao an'iny feo iny. Dia ireo izany no mpanakanto izay voasokajy ato anatin'ity catégorie ity, izay afaka misafidy nareo dieny izao. Ka eo amin'izay no efa be dia be nareo manontany hoe ahoana ilay fomba fisafidianana. Ilay fomba fisafidianana atao ilay code dia mihataka kely. Marihana etoana fa tsy mandaitra ny crédit forfait fa misy sarany kosa nefany ny fisafidianana an'ireo mpanakanto ireo izany dia crédit tsotra no anaovanao ny voatine. Telephone iray afaka manao voatine be dia be fa tsy voatery hoe tsy maintsy telephone be dia be vao afaka manao an'ilay vote. Faharoa ihany koa ny vote eny amin'ny site web dia ray isan'andro ihany no afaka manao ianao raha ohatra zany ka hanao an'izay fisafidianana izay ianao. Averina kely angamba fa hoe ahoana moa zany ny tena fandehan'ity resaka fampidirana ny RDJ mozika ity. Averina etoana fa ny mpanakanto rehetra izay nanatra sangan'asa tety amin'ny RDJ ka manaraka ny atao hoe ligne éditoriale ny RDJ. Izay koa mantsy ilay izy an, satria ohatran'ny hoe misy hira ozy nareo, ity hira tena malaza be tsy mahatafiditra akory. Eny tompoko, marina izany. Fa izao, rehefa tsy ao anatin'ny ligne éditoriale ny RDJ, satria izay koa mba mampiavaka ny RDJ e, mba miala amin'ny radio rehetra mahazatra e, izay koa no itiavanareo anay e, hoe hira nefa ndrareo mba tsara e, izay mihitsy ilay izy, tsy hoe mba tsony fa tsara, misy comité d'écoute ato, mifantina ny hira rehetra izay mandeha eto amin'ny RDJ eto, dia ireny. Ireny karazan-kira rehetrarehetra ireny no safidiana zany de tafiditra tao amin'ny RDJ ilay izy. De arakaraky ny angatahana ho an'le hira no mahatonga an'io hira io tafiditra ao anatin'ny RDJ mozika. Be dia be nareo mieritreritra hoe fa maninona moa zany hiran-dry Baronne no tsy tafiditra? Satria tsy angatahanareo mihitsy ny hiranay. Fa raha angatahanareo ny hiranay dia tafiditra avy hatrany ilay izy. Dia manomboka izao dia ho lazaiko anareo indray zany fa ny fomba fampidirana ny RDJ mozika dia ny voalohany volana desambra ary mifarana ny faha-30 ny volana novambra ny fisafidianana. Ny fisafidianana amin'ny alalan'ny antso, sms, tambajotran-tserasera rehetra ny fangatahanao eo no mahatonga ny fiakaran'ny hira sy lasa mihodina be ihany koa izy eto amin'ny RDJ de zay maha RDJ mozika azy. De mba hainareo kosa zany e hoe RDJ mozika ilay izy fa tsy hoe radio vomanga mozika, zany hoe tsy any amin'ny hafa any fa eto amin'ny RDJ irery ihany le izy a, de ireo hira mandeha eto amin'ny RDJ irery ihany no mandray anjara. Oviana no ho hitantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ity hetsika ity? Dia amin'ny faha-21 ny volana febroary izao no handeha ny RDJ mozika taona 2020. Ny fandaharana manokana ihany koa moa izany dia isan'andro arahanao foana amin'ny 1 ora hatramin'ny 2 ora tolakandro ary misy ny fandaharana eny amin'ny pejy Facebook izay karazana fandaharana télé dia hitanao isan'andro ao misy zavatra resahana foana ihany koa ao. Ankoatran'izay hitantsika eto ny tambajotran-tserasera, ny pejy Facebook RDJ Mozika dia hitanao ao daholo ireo kategoria rehetra. Hozy manireo teo hoe aiza izao ilay kategoria ny any, aiza izao ilay hirany any toa tsy tafiditra akory. Ie, androany tsika dia kategoria telo no ataontsika. Dia rahampitso indray kategoria mety ho efatra indray no ataontsika na mety telo fotsiny no ataontsika dia arakarany izay fahitantsika azy eo fa anankitelo no ataontsika rahampitso dia amin'ny alarobia tsika mety hanao anankiefatra dia miovaova avy hatrany izy dia araofo tsy tapaka izany ilay fandaharana dia hainonareo hoe iza daholo ireo hira rehetra izay voasafidy ato anatin'ity RDJ Mozika ity. Miomàna avy hatrany ary izany tsika fa rahampitso izao dia hiresaka tsika an'ny Chill Music. Inona indray izany kategoria vaovao zao izany ny Chill Music, ny mozika EDM izay efa teo foana ihany izy hatramin'izay dia misy ihany koa ny cover masculin. Reo zany no ho resahantsika rahampitso dia raha tianareo fantatra daholo hoe iza daholo indray no ao anatin'izay sokajy izay dia midira ao amin'ny pejy Facebook ny RDJ Mozika dia jereo ao daholo ilay izy. Misy kategoria be dia be ao, misy ny mpanakanto izay efa manomboka manao mahita an'ilay kategoria rehetra zany dia mboka mizara ilay izy fa afaka ihany koa tsika tonga dia mijery avy hatrany hoe aa zay rangahy hijery avy hatrany aho fa ohatran'ny tsy andrinay rangahy ohatran'ny ela be ilay izy a. Aha, ka zay nge le noteneniko teo e, hoe zay zany ahafahanareo mijery zany hoe aiza ho aiza zany no fotoana misy anay amin'izao fotoana izao. Raha mbola misy ihany koa ny fanontanianareo a dia isaorana be dia be aloha zany aloha e, tsy hay angamba ny tsy hisaotra ny mpanohana an'izao hetsika RDJ Mozika izao dia tsy izany fa ny Orange Madagascar izay miara-miasa amintsika foana nandritra ny RDJ Mozika telo efa taona ary mbola ho fangatahana amin'ny Orange dia hoe mba ataovy hatrany amin'ny 10 taona 20 taona mihitsy izany fanohanana izany. Eo ihany koa ny zava-pisotro chill izay hitantsika zava-pisotro vaovao vokarin'ny ilay orinasa Star izay manohana an'ity hetsika ity. Ny fisafidianana angambany tena ho averina sy ho hazavaina tsara mihitsy amin'izay tsy hampisy olana antsika intsony manomboka eto. Ny fisafidianana raha amin'ny alalan'ny vote sms dia tsy maintsy crédit tsotra, tsotra moa zany fiteny an'izany, crédit tsotra no ilazantsika azy, izany hoe mampiditra an'ilay orange ianao zany, mampiditra e-recharge ianao, mampiditra 5000 dia amin'ny 5000 iny ianao no manao an'ilay vote fa tsy manao forfait na hoe manao BSMS na ihany koa manao offre hafa zany ahafahanao manao an'ilay fisafidianana fa tsy maintsy crédit tsotra. Zay aloha zany. De izao mba tsy hisian'ny tabataba sy ny resaka aty ambadika aty hoe aa tena hitanareo mihitsy le amin'ny RDJ mihitsy misy mpanavakavaka mihitsy ao e. Tsia, mba ahafahan'ny mpanakanto izay ankafizinareo ahazo ny fankasitrahana ny RDJ Mozika dia tohano mpanakanto anareo amin'ny alalan'ny sms, manaova vote, telefaonina iray afaka manao maro fa tsy voatery hoe telefaonina iray sms anankiray fa afaka manao maro arakaraky ny crédit izay ampidirina ao zany no anaovanao an'izay. Ny site web 3w rdj.mg zay ilay tranonkala na site web. De mitsofoka ao ianareo de hitanareo ao daholo ny sokajy rehetra ihany koa. De moa misy an'le momba fisafidianana koa ao, de iny any no ohatra misy boribory kely zay de cocher-nao iny, de iny any no ahafahanao manao an'ilay fisafidianana. Amin'ity indray mitoraka ity de hiavaka kely aloha zany ny RDJ mozika, satria dia hisy zavatra mahafinaritra foana. Isan-taona moa zany ny RDJ de efa mikarakara foana miaraka amin'ireo ekipa artistika rehetra izay manomana ny any ambadika any, ny sehatra, ny kijiro, ny izy teo, ny décor, dia efa misy tompon'andraikitra mikarakara an'izany. Ary mampanantena sady anareo zay fa hisy hetsika farak'izay milay indrindra ao an'ity taona ity, fa zay farak'izay miavaka indrindra. Ny catégorie antsika dia 25 zany ny isany, efa hitanareo ao anatin'ny tambajotra-tserasera ao ny catégorie ntsika rehetra. Dia misy rock ao, misy cover ao, misy EDM ao, le telo toy zao fa narahantsika teo. Ny misy ihany koa ny rahampitso dia ny chill music. Tsy fahentsika indray zany fa rahampitso de ho azavaina amin'ireo bebe kokoa hoe inona indray ty chill music ity, zay catégorie vaovao ihany koa ato anatin'ity RDJ mozika ity. Zany hoe ny famoronana zay ao ataon'ny mpanakanto ihany no mahatonga an'le fisian'ilay catégorie. Misy ny catégorie zany hoe rehefa eo foana, ohatrany hoe rap reny zao fa eo foana reny, rock reny efa eo foana reny, ny salegy efa eo foana zany, ny R&B efa eo amin'ny foana koa zany, ny afro. Ny afro dia sokajy anankiray taloha, fa ankehitriny lasa mizarazara le afro, misy afro vehivavy, misy ny afro lehilahy. De reny zany ahafahantsika mijery ihany koa hoe mandroso ihany koa zany resaka zavakanto. Ny fankasitrahana ny mpanakanto no tena mivoitsika ao anatin'le izy. Inona moa ny fankasitrahana ny mpanakanto? Ny fankasitrahana ny mpanakanto dia eo ny fijerevana ny fampisehoana izay ataony, fa eo ihany koa ny hoe ity omena trophée kosa nareo, omena trophée zany hoe ty le ezaka nandritry ny taona, satria aza adinoina fa rehefa manao an'ireny hira ireny de be de be ny zavatra miasa ao ambadika ao. Misy fotoana lany aloha ao, misy herim-po, misy herin-tsaina zay miasa be de be ao anatin'le izy, satria anomezan'le fahafaham-po an'le mpanakanto. De tsy misy, tsy le mpanakanto rery iny no miasa be eo, fa misy ekipa maromaro. Ny aza adino, misy vola lany ihany koa ao anatin'io, ny fankanesana amin'ny studio, ny fanodinana ny clip, ny fanaovana ny fangalana ny feo, dia ireny rehetrarehetra ireny zany de hoe ometsika mari-pankasitrahana. Ary ny RDJ moa zany dia nanana an'izay hevitra izay hoe aleo ranga ometsika hotohanantsika ny mpanakanto, satria misy fotoana lany be de be ao anatin'le izy, misy fandaniam-potoana be de be ao anatin'le izy. De izay no antony hoe tianareo le mpanakanto de tohano izy, de ampio izy, satria iny lasa hery lehibe ahafahany miatrika indray rehefa ty aoriana ty hoe tena mila miezaka mafy mihitsy ako mba ahafahako indray hiditra ao anatin'ny RDJ mozika, satria lasa ianareo no tena tompon'ny RDJ mozika. Tsy ny RDJ intsony no tompony, fa ianareo mpankafy sy mpihaino ny RDJ no tena tompony ity RDJ mozika ity, satria na ianareo eny ary de efa miady hoe aiza zao le hirany anina zao, tô tsy tafiditra le hirany anina, satria ianareo no tokony hangataka an'ilay hira, de ianareo no tokony teny amin'ny tambajotra-tserasera, amin'ny alalan'ny antso na amin'ny alalan'ny SMS, hoe mba defao ty hira ity mba ahafahan'ilay mpanakanto na le sanganasa izay tsofoka ato amin'ny RDJ. De zay no anasantsika tsika rehetra miteny io ity. Zay no amarana ny fandaharana manokana, dia manome fotoana indray zany rahampitso eto amin'ny RDJ hatrany, mivantana amin'ny alalan'ny Facebook RDJ Mozika sy ny RDJ 96.6 FM sy ny YouTube RDJ.96 FM. Ohatran'izay le izy zafa tompoko fa be de afa tsy manino zany ae. Dia afaka mijery mivantana anareo zany amin'ny YouTube sy ny Facebook de ny vaovao rehetra. Raha misy fanontaniana, raha misy fanamarihana tianareo atao de misy le fandaharantsika kely isakariva iny zay alefantsika io izy rehefa avy eo, de apetrao daholo ny fanontaniana zay manitikitika ny sainareo rehetra mahakasika an'ity hetsika zay ankafizinareo ity. De mirary soa masto mombe. Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra tamin'ny taona 2020, RDJ 96.6 FM, Orange sy Chill manolotra anao RDJ Mozika. Mozika tropical féminin. Samy Sefo, Tina. Tsy ho ahy, Haingo Andriamanantena. Vamba, Rijal. Ihamalay, Stéphanie. Avy Masiaka, Black Nadia. Mandraisa anjara, fidio ny hira ankafizinao amin'ny sms Orange 032 32 00766 na 033 56 00766 sy 034 34 00766. Code TPV. RDJ. Tiako namako. Ho fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika indrindra.